Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Devoly fanahy. Tantara mitohy misy fizarana roa. Nosoratan'i Namby Mivenjo. Ireto avy no hamelona ny tantara, Romina Miarina Fanahy, Anjaninarina Raveloarisoa, Joseph Paradisaparany, Ary Andraina, Sakaizan'i Kanto ary Davidson Cédric. Devoly fanahy. Nandrindra sy nanatontosa Rima ny fanantenana. Fizarana voalohany. Mangataka re tompoko ô! Mba mangataka re fanaony e! Mangataka re tompoko ô! Mba mahagaga anah koa ity tompoko hatramin'itony ka! Efa mahantra tsy manan-kelofana mbola mahita an'izay miteraka ihany. Jereny lany ity vehivavy iray ity e. Aiza? Io e. Mba mangataka re ramose Fanony e. Ao ry se mba kely ihany izy raha misy madinika any amin'ny se fa mampalahelo a. Eh ty e. Za indray aloha tsy mba manome an'itony izany a. Sitrapo letsy ny azy a. Mahay manao ko tsy mahay hiatrika. Aza mba manao an'izany ry se a. Aiza no ahalalan'i se izay tantaram-piainana nahatonga azy ohatr'izao amiko io se no mitsaratsara olona ivelam-potsiny. Aa, ao letsy ary soa ny fiara fa tsy. Ady aleo hisaka kely eto fa tena ohatran'ny henjana be zany. Aty kay ry se misy 500 a! Ao mba atolory kely an'io vehivavy io fa mampalahelo ny mahita azy sady mangataka no mampinono ohatr'izao ka. Jereo anie ilay zaza raha tsy mitomany, tsy mety mangina mihitsy. Lety e! Taty ary e! Aa, aty hono ianao ry madama kely a! Dia aza miteraka intsony amin'ny manaraka rehefa tsy velona. Misaotra re tompoko Andriamanitra hitahy anareo e. Zay indray tsy maintsy tahiny foana ka. Mba mangina ry se a! Se ty koa tsy azoko mihitsy a! Fa inona koa ny ialahy e? Fa maninona koa ary iny ramose iny manao farateny ohatr'izany e? Aza miteraka tsony hono. Eh! Ese ry fiainako mahantra e. Ao fa ao izao vavahady izao ry manana a! Ao mandrosoa lesy e! Chérie ô! Chérie a! Tamy efa vetivety fotsiny e! Ah, manahoana Soa a! Manahoana akia Sylvia a! Vaovao izay elaela izay. Nga dia misy ambara e! Ianao izao ninoako fa manam-baovao e! Izao indray manko ianao vao hitako. Ary maninona izany an tsy mba anontanian-dry e? Sady amin'izay ve akia na bisous aza tsy nisy akory. Se ty koa dia mahatsikaiky ka. Ny toetran'i Haja ve ry zo atao hagaga tsony a. Maninona indrindra izao ny toetrany ka. Olona adala be io. Ha, lazao fa adala indray ny tenanay rehefa mba milaza ny marina e. Fa zao marina akia. Hoe ahoana? Mba amoay zava-pisotro mafanafana ao fa misy afera ho ketrehanay izay dia mba mila mandamy resaka kely eto izay amin'ny rahalahy. Hay e! Andraso vetivety ary e! Io reto a! Io ataovy ry zo a! Aza mihafahafa mihitsy e! Mihafahafa ahoana koa e? Aza mihafahafa letsy a! Hitako raha tsy vahiny akiko. Iza no mahalala raha lasa mpivahiny indray izay ela tsy hita izay ko! Nareo reto koa be vazivazy ka! Ao lesy ataovy ry zo a! Lasa ity izany e! Lasa izao e! Ao akaro ny vera e! Tsinontsinona lesy le dada a! Ao e, tsinontsinona e! Ilaoza kely vetivety aloha nareo roalahy e! Ohatray! Fa handeha ho aiza indray moa ndry ity e? Ka misy zavatra tiako hojerena izay letsy any an-tsena a! Sady handoa volan'ny jirama koa moa izany no tena marina e! Raha tsy izany manko ho tapahana eo indray fa efa tara ange e! Eny ary e! Mandehana ary izany ko! Dia aleo ilay jiro alohako fa ndry ve ki efa bevohoka be io dia ndry indray no hilahatra any. Ka ty nge hoa tsy tokony ho taran'ny androany intsony ry Haja e! Ka na izany aza e! Alohako amin'ny finday io dia efa vita fa inona ary ity mitaitaina be ity? Sao dia heverin-dry fa tsy manana solde raha ny bandy andoavana an'io amin'ny mobile money e! Hay ve e! Mety kosa izany a! Ary tonga dia aloavy ary sao adinonao a! Aza matahotra hoa. Hum, izay fa lasa. Izay ry Zo a! Raha sendra tsy tratrako intsony ianao a, dia mandra-pihaona. Ie, mazotoa ô! Ie, izay fa lasa aho. Tonga le vady tsisy oroka. Mandeha indray ny madama dia mbola tsisy oroka ihany. Eny hoa e! Ao re f'enao koa o! Humm. Ataovy foana amin'ny sisa e! Mahasosotra mihitsy ange ity rahalahinao ity ry Zo e! Zay fa mazotoa nareo roalahy e! Eny e, mahazo izay tadiavina retsy a! Misaotra retsy a! Dia ahoana tsara amin'izay letsy ny fandehan'ilay afera? Ah, hitalahy? Hum. Araka ireny efa nolazaiko tamin'lah ireny e, resaka vato sy volamena ilay izy. Tena manankarena karazam-bato lesy io toerana io a! Volamena, mercure, ny harena an-kibon'ny tany ao daholo. Zany a! Hum, io toerana io nefa ity a! Zay rangahy zay ihany no mahita ny tsiambaratelony io a! Rangahy efa lehibe zay lery, izy no mpiaro an'io toerana io mantsy. Izy ihany koa no lakile ahafahana mitrandraka an'ireo zavatra ireo ao e! Hay! Raha azoko tsara izany dia mbola tsy niditra tany se fa resak'olona fotsiny no nahalalany se an'izany e! Aa! Efa tao mihitsy aho ka! Efa hoe niaraka tao aho za sy Rafaliko. Niaraka nijery ny tena fandehan'ilay izy tao izay mitsam. Be bandy be mantsy ao. Mitrandraka ao ireo bandy ireo. Efa manana ny lehibe ihany koa ry zalahy a! Zany a! Humm! Fa za no manara-mandry zalahy ao. Fa io vazaha io aza tsy sahy mandingana an'io rangahy lehibe nolazaiko an'lah io anie e! Aiza koa e! Zany hoa! Fa tsy maintsy manaiky hanaraka ny fombafomba asainy notanterahana vao mahazo makao. Tena henjana izany a! Humm! Io vazaha io ihany koa aloha hatreto no mahalala ny zava-miafin'io toerana io lty a! Fa ahoana ka? Ka vao mandika ny zavatra asainy tanterahana dia hain'lah ihany ny tohiny e! Koa izany ve ry se tsy ho raharaha be a! Raharaha be ahoana e! Vola ange lety tsy azoazo mora fotsiny izany e! Mila mikiry ialahy raha te ho tafita. Ka inona anefa ny fombafomba takian'ilay rangahy be izany ka? Humm, ka zao ara. Humm, mihaino ny se aho e. Aza tapahan'lah aloha ny teniko e. Ka efa hoe mihaino ny se hoa za. Zao Razoa a. Ie. Fitiavako an'lah no nitenenako an'lah an'io sery io a. Tiako ialahy raha mba ho tafita. Tsy tiako intsony ialahy mba hanao an'io soferan'olona intsony e. Aiza koa e. Afaka nijery vady akama hafa mantsy aho fa fitiavako an'lah no tena itenenako an'ity amin'lah. Eny e. Misaotra ry se na dia mbola tsy haiko ny tohiny a. Mahafaly anah tokoa izany tenin'i se izany. Tsisy tokony hisaoran'lah letsy ny amin'izany a. Ary aleo tsika mitsam miara miresaka amin'io rangahy be io dia amin'izay henon'lah tsisy anampiana sady tsisy analana ny fanazavany. Dia rahoviana anefa no any? Ah, ny hitako mety izao an, aleo zoma maraina tsika sy elah manainga any sady mijery any an-toerana lah dia ny alahady vao maraina tsika miverina mody. Mety izany ka. Zay izany an! Ah, ok ary e! Tena mankaleo mihitsy koa rangahy ty embouteillage lava ty ka. Tena marina raha tsy ataon'i Monsieur Franck mahita faisana aho androany. Efa ho adiny roa aty ihany. Zay ary ny an'lah fa miantso izy. Ay tsy izy kay. Numéro an'iza koa ary ty. Aleo rangahy aloha any fotsiny eo ka. Mino aho fa mahalala indray angamba ity miantsoantso ity. Rehefa tsy raisina amin'ny numéro intsony izy dia mahita izay miantso amin'ny numéro isan-karazany izao. Sa taxi phone ary ve ireny antsoiny ireny? Raha tsy izay dia laharana miafina. Vehivavy tsy mahalala tsy tiana tsy. Mangataka re tompoko o! Mba mangataka re fa noana e! Oay! Ity indray ilay vehivavy tamin'iny. ireto no mangataka isan'andro. Ndry mampalahelo ery ity mijery azy. Nefa anie ohatran'ny vehivavy mba tsara tarehy ihany izy ity raha ny fijeriko azy e. Fa maninona koa ary ity ramose ity no mandinika be ohatr'izao e? Jereny ambony ambany tsara mihitsy izay mianaka. Ohatra e. Efa mandroso ny eo aloha kay. Za variana fotsiny teto. Aleo rangaha aroso ity fiara ity sao tezitra eo io quat-quatre io a. Ty madama ny anao a. Misaotra tompoko. Andriamanitra anie hamaly soa anao. Ela ny ela ka mba nisy nanome 5000 ihany izay mianaka. Tena aleo aloha moa dia mividy sakafo kely fa noana mafy mihitsy aho izany. Tsy hisy intsony na dia ny nonoko aza. Misaotra anao Andriamanitra fa mba mihinana kely indray aloha izany izay mianaka anio. Chérie ô. Hum? Ahoana akia malala? Hitanà? Hum. Marary lesy mama. An? Eny hoa. Dia nampitondra teny ahy ry zareo hoe mba hampindramo vola hono aloha ry zareo fa averiny nenilahy rehefa mandray izy. Zay indray. Tsy efa nahatratra ohatrinona akia izay vola nalefa tany amin'ny havanao izay a? Ianao kosa e! Tsy hanome izany ianao? Aa! Mba aleo ary Sylvie a! Tena marina e! Ok izany. Izay izany fa lasa aho. Fa ho aiza ndry e? An? Miverena aloha e! Aa! Manomboka izao dia aoka tsy hifampitaditady intsony. Leo anao koa aho. Chérie a! Inona ary ity maka lagy be ity e? Ao ary e! Avia! Ao fa omeko ndry raha izay no mampalahelo an'ireo ohatran'izao e! Aiza ve ka isaky ny mba misy ilaiko vola na dia efa mitaraina aminao ohatry ny inona aza aho hoe marary mama dia ohatr'izao foana ny anaovanao ahy. Hum! Ianao nge azoko soloina fa ny ray aman-dreniko tsy ananako afa-tsy iray e! Ah, dray kosa e! Ary hatramin'ny vola entiko misafo any amin'ny dokotera raha tena mankahidy velona anao daholo. Leo anao ary aza a! Aoka kosa akia izay a! Ndry ity koa rangaha mba be vava a! Za indray izao dia hitarina lava be eo. Ao fa voatafa le afera ataonay sy Razoa io. Dia tsy miafiafy izany intsony ry. Izany e? Hum, hita eo indray izany. Fa ny mahagaga anah aminao ity nge ry Haja dia izao e. Inona indray e? Aoka hoa izay ka. Ka rehefa io fiaranao io misy marary kely an, dia mahafoy ianao na million firy aza. Aza mampiomehy re ry Sylvie malalako a! Marary ahoana koa e? Hum, hitako izany e. Nefa mama rehefa marary tsy raharahianao akory. Ka ny ahy kosa anie akia io fiarako io tsy ananam-piry e. Mbola io iray io ihany aza aloha ny ahy hatreto a. Noho izany mila karakaraina tsara io. Hum, fa ny rafozam-bavy azo soloina ô! Ah kosa ka, mangina ka. Ty ny vola tadiavinao dia mandehana aloha mankany aminy sao dia sanatria ka un. Ohatra e! Fa matory eto ve izany izy mianaka eto amin'ity andro alim-be ity? Ny andro anefa ity mangatsiaka tena mangatsiaka mihitsy. Mahonena ery izy ireto ka. Eh, madama. Ahoana izay tompoko? Fa eto nga nareo no matory e? Eny tompoko. Eh, izay ngamba manana trano hisitrihana e. Dia efa nisakafo ve anefa e? Hum, mbola tsy nihinana izay. Efa zatra matory amin'izao izay ramose a. Ao e, ao miakara dia hoentiko misakafo aloha nareo mianaka. Dia avy eo averiko eto ihany. Hum, koa tsy manahirana anao ve izany tompoko? Andao re fa tsy maninona. Ka izay anie maloto be e! Ny fiaranao nefa. Angaha ty ahy e! Ao miakara fa fafako fotsiny ireo mpamidiny nareo mianaka e! Hidia mafimafy ilay varavarana an! Ah, Zo aloha ny anarako e. Faly mahafantatra an'i Ramose Zo. Ny anah kosa Rindra no fiantso anah. Hay, faly mahafantatra an'i Rindra ary e. Torak'izay tompoko. Raha ny fomba firesak'ity vehivavy ity aloha dia hita taratra fa olona tokony manana ny maha izy azy e. Tsy mba ohatran'ireny cadre mitsy mahalala fomba ireny. Fa ianao moa izany tompoko mipetraka ety akaiky ety ihany? Ah, ah, ka. Mbola any Andoharanofotsy izay no mipetraka. Humm. Ao midina fa ato tsika no hisakafo e. Dia ahoana izany izay? Tsy mahamenatra anao ve izay amin'izao lotonay izao e? Ao re fa tsy maninona izany a. Ie, inona aloha no hohaninareo mianaka e? Ny vary ka. Tsy ampiana zavatra hafa ve? Yaourt, jus, salade de fruits. Tsy haiko izay mety aminao ohatra e. Humm aoka amin'izao ihany ka, vary ihany dia efa mety. Ary aloha hikaomandiko azy rehefa mihafahafa ianao ka. Ianao koa izany ramose dia misahirana. Fa hono hoa. Eny tompoko. Firy volana moa izany ity zanakao ity? 3 volana io ramose a. Dia aiza ny rainy? Azafady fa somary be fanontaniana aho an. Eh, mba miangatra ianao ramose a. Tantara lava be ny mahakasika an'izany e. Fa ahoana ka? Sa tsy azo fantarina ve? Sady ho any ihany aloha ny sakafo fa mangatsiaka eo anie io e. Ny tena marina efa maty izy ramose a. Maty nisy namono. Ah? Tena azafady namoa fota-mandry ry Rindra. Tsy maninona ka. Ka andao amin'izay ary andeha e. Sa mbola ampiana ny anareo? Hum, ok izay fa tena efa voky ka. Misaotra betsaka Monsieur Zo. Tsisy isaorana re izany ry Rindra. Ary maninona moa raha entiko matory any an-trano izy zareo ka. Oh Rindra. Ahoana izay? Tsy mampaninona anareo ve raha any amiko nareo mianaka no matory? An? Ohatran'ny tsy ho vitako mantsy ny hanatitra anareo any amin'ny sisin-dalana eny amin'izao andro mangatsiaka be izao ka. Maninona tsara hozy izy ianao ramose? Izany ho'a e. Nefa miankina aminao ihany io an. Mety ianao manko matahotra sao dia olona tsy azo atokisana aho. Ah, tsy izany kosa ka. Fa ny mampanahy ahy sao manahirana anao loatra izay ko mety hampisy olana amin'ny tokantranonao koa. Ssss. Tsy maninona izany fa andao e. Andao dia any tohizana ny resaka. Eny ary ko. Ao mandroso ianao e. Hay ve mahafinaritra be ohatran'izao ato aminareo e? Izao ve dia mahafinaritra rindra. Mhm. Tokantranon-dehilahy anie ny ato e. Ialana tsiny a. Mhm. Nga ianao irery mipetraka ato? Ie. Izaho ato ambony fa ny efitro ambany fandraisam-bahiny sy fivantanana amin'i Dada sy Mama rehefa mba miakatra aty Antananarivo ry zareo. Hay ve, fa na izany aza tsara ka. Fa izao aho e. An? Omeko akanjo ianao an. Dia atsy ny dosy. Afaka midio tsara aloha nareo mianaka e. Misaotra betsaka Monsieur Zo a. Ary avia ianao atoroko azy vetivety ny fampiasa azy e. Fa aiza ilay izy? Ito ka. Akisaka makaty ity a. Dia mafana ny rano. Azonao ampandroina zaza avy hatrany. Ah. Izay aloha fa hanatitra an'io fiaran'ny orinasa io aho. Ilain'ilay patron-ko vao maraina manko io ka tsy maintsy aterina izao alina izao. Eny arany e, dia mamerina ny fisaorana. Tsisy isaorana re izany ry Rindra a. Izay aloha fa handeha vetivety aho. Io ambony seza io ilay akanjonao a. Mazotoa ary ianao e. Izay fa lasa aho e. Andriamanitra o, misaotra anao aho fa nomenao an'iny olona iny mba nanome sakafo sy fialofana indray alina anay mianaka. Eny fa na dia alina iray ihany aza no andrianay anaty trano misy tafo amin'izao hatsiaka mamirifiry izao dia ankasitrahako anao indrindra fa fitiavanao anay mianaka manokana izany. Amen. Humm! Ary akanjon'ny maman'ny zareo izany ity nomeny anah hanaovako ity raha azoko tsara a! Humm! Mahatsiaro maivamaivana ery aho mandro amin'izany rano mafana izany. Hafa ihany kosa aloha ilay midio e! Aleo manararaotra kely fa efa ela izay tsy nitobadobahako rano izay. Ary avia aloha ianao hampandroana fa zara aza misy an'ity rano mafana ity ko. Mbola misy madio ny akanjonao anaty sac ao raha tsy diso an! Fa ny patalohanao izao no tavela ary daholo ko. Marina raha tsy lera io sasantsika iny ihany ny eo. Ary mangina moa fa aza dia mitomany ohatrin'io e! Zay! Hitanao fa zay dia vita? Ary eo aloha mipetraka fa ampirina an'ireto lamba malotontsika mianaka ireto aho e! Zay kosa angamba zo fa miverina ko. Ohatry ny maheno olona mamoha varavarana mantsy. Rindra a! Hay ve ianao tia ka olona mahafatifaty kely ohatr'izao rehefa madio e? Hay, aza dia manao izay mahamenatra re ramose a! Zo ny antsoina fa aza atao an'izany ramose izany ka! Ka sao tsy mety izany ko! Aa, tsy maninona mihitsy izany e! Fa hono hoa, mba azoko fantarina marina ve ny nahafaty ny vadinao? Miala tsiny aloha mamoa fota-mandry fa ohatran'ny nanaitra ny saiko ihany manko ilay hoy ianao hoe maty nisy namono izy. Tsy maninona ka. Ny alaheloko koa efa nisava ihany na dia hoe tsy ho levona ato am-poko mandrakizay aza ny tantara niainanay. Tsapako mihitsy izany e. Ny fahatsiarovana iny tsy maintsy misy foana. Ka hoento ary ny fitantaranao fa mihaino aho e. Vao niaraka kely izay sy io rain-janako io dia efa niteraka olana teo amin'ny fianakavianay ny fiarahanay. Efa nisy olona neritreretin'ny ray aman-dreniny ho vadiny manko hono e. Vehivavy mitovy saranga sy fari-piainana amin-dry zareo fa tsy olona fatritran'olona ohatrinà. Fatritran'olona ahoana koa ianao e? Raha tsy izany ve ho hitanao hangataka eny amoron-dalana ry ramose Zo a! Efa hoe aza atao an'izany ramose izany hoa. Zao ry Rindra a. Fiainana daholo re izany fa aza atao mahakivy a. Dia ahoana aloha ny tohiny fa lasa tapaka anie ny fanazavanao teo e. Ie. Dia nanao ny fomba rehetra hisarahanay ry zareo e. Za anefa efa bevoka be tamin'izany. Ka ny hevitra hitanay farany dia hoe tsisy afa-tsy ny mandositra manalavitra an-dry zareo. Tena henjana izany an. Tsy araka izany anefa no nitranga e. Tsy namelan'ilay kiala mihitsy izay e. Naniran'ny mpamono mihitsy ilay rain-janako raha izy avy nirava niasa iny. Izany hoe hitan'ilay zazavavy izany ny toerana nisy anareo? Mazava ho azy. Maty tsy tra-drano ilay vadiko e. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia tsy namelan'ny ray aman-dreniny aho. Hany ka voatazona vonjimaika teny am-ponja mandra-pivoaky ny didim-pitsarana. Nihety zaza tao am-ponja no navoaka fa ho teraka e! Taty aoriana kely anefa fantatra ihany ny marina fa ilay vehivavy saika ho vadiny no tao ambadiky ny famonoana azy. Dia afaka aho izany. Izaho anefa tsy nisy niantra na mba nangoraka fa dia niady irery e! Tsy afaka mankaiza amin'ity zaza ity koa aho. Izay olona nitadiavako asa tsy mety mampiasa ahy fa hoe mitaiza kely hono dia manahirana. Inona anefa no nataon'ny ray aman-dreninao sy ny mpiray tampo anao tamin'izany ka? He, Neny efa maty e! Maty teo am-piterahana ahy hono. I Dada kosa tsy mba fantatra hatramin'izay fa olona no nitaizana ahy. Rehefa nandeha anefa ny fotoana dia nanambady io rangahy nitaizana ahy io. Nataon'ilay vadiny koa izay fomba nialako tao fa tsy haiko hoe noho ny hasarotam-piaro ve sa noho ny fialonana. Fa dia nendrikendrehany koa anie ahy e! Lazainy fa nangalatra ny firavaka ny volamena hono. Tonga hatrany amin'ny polisy mihitsy koa ny raharaha tamin'izany fa angaha ianao ahoana? Tena henjana izany ka! Izay no nahatonga anà tsy nipetraka tao amin-dry zareo intsony. Dia izay izaho niaraka tamin'ilay ranjanako izay e! Dia ireny hitanao mangataka eny amoron-dalana ireny. Maraina sahady ity ny andro. Oay! Izay mi-klaxon izay angamba i Haja. Hay tokoa moa androany ilay fotoananay e! Rindra! Ahoana izay? Mandehana vao kely aloha ilay olona ao e! Hiomana vetivety aho mantsy. Manahoana ianao tompoko? Ay, misy vahiny ato. Manahoana aloha ndry e? Salama tompoko. Ao mandroso ianao dia mipetrapetraha fa mbola hiomana vetivety hono zo. Ndry ity koa tena mampiomehy ka. Fa maninona ramose? Ka le vahiny indray hono no mampandroso tompon-tranoko. Oay, ay ve e! Tena menatra anao aho tompoko. Hum, tsisy mahamenatra akia izany ah. Za aloha ny aja e, zandrin'i Zo. Faly mahafantatra tompoko. Humm, tadidiko ity olona ity. Ity ilay naneso anà tany anaty fiara iny raha nanolotra an'ilay 500 i Zo. Ary tsy tadidiny aho izany an! Oay, ilaozako vetivety aloha ianao fa mitomany ny zanako. Zanakao e? Ie. Fa angaha ianao efa niteraka? Sa zanakao sy Zo? Ie, zanakay ry se izany mitomany izany a. Maninona? Manahoana aloha e? Salama e. Fa hoe zanakareo ahoana ry ty a? Fa angaha moa ialahy efa niteraka ka? Mba ataovy resaka matotra koa letsy a! Eny hoa zanakay izany. Hum, dia naninona anefa no nafenimpenina tany e? Gaigy indray izany fikan'lah izany a! Tena tsy nampoiziko mihitsy. Fa maninona koa azy zo no mandainga ohatran'izany e? Ka ny marina rehetra ve tsy mba filaza? Zany moa ry Rindra ô? Hay moa! Ah, Rindra zany ny anaranao ô? Eny tompoko. Aiza hoe akia mba ho raisiko kely izany zana-drahalahiko izany? Ah. Ty ary e. Avia letsy aty amin'ny tonton ry pisy kely ah. Lahy aloha ialahy sa vavy kely e? Vavy io ka. Hay! Dia iza hozy izato anarany ka? Ny haiko ry se ny anarany a. Ny haiko. Tsara anarana anie ny zanak'i tonton zany e. Anson anio marina mafy e. Mahafatifaty kely kosa izy a. Mihaika an'lalo ty ara zo a. Fa maninona indray aho e? Nisy an'izao ve letsy tany dia natao par silence fotsiny ko. Inona izao no mahatapa-tsinay an'lah amin'izany eo ka? Ary tena tsy fantatr'i Haja mihitsy izany hoe roe ilay olona tary amoron-dalana tary. Fa maninona ialahy no tsy mamaly e? Vita ry se fa andao a! Resaka tsy lany izany no andanianareo ireto e! Lasa akia izay ry Rindra. Hidio tsara akia io trano io raha hariva fa lahady aho vao tonga eo a! Efa napetrako io ny vola ampiasainareo mianaka. Zay fa an. Zo? Zay fa mandra-pihaona vetivety a. Zay fa veloma akia nareo mianaka a. Veloma tompoko ô. I Haja no fiantso azy fa tsy izany tompoko tompoko izany e. Aa andao ity handeha ka. Zo, fa maninona no norohanao teo amin'ny molotro? Zo. Hmm. Lazainy fa zanakay ny aiko. Eh, tsara fanahy loatra ianao ry Zo ah. Efatra andro androany izay no niarahanay niaina taminao tato. Hitako ny fiainan'i Zo rehetra. Tsy misy miafina amiko na dia kely aza. Toa mitondra anay toy ny vady aman-janaka mihitsy aza izy ko. Amin'ny lafiny rehetra mihitsy io. Ny tsy maha mpivady anay angamba dia izay tsy miray fandriana fotsiny. Mbola tsy niteny tamiko na dia kely akozy aza izy raha resaka fitiavana izany. Nefa ny ato am-poko toa maniry mafy ny hotiavina izany. Zo, tiako ianao. Mety mba ho sambatra aho raha ianao no tia anà. Nefa indrisy e, izy ve tsy efa manan'olon-tiana any ambadika any? Dia izaho izao ve? Izay quatre amis izao ve dia ataony inona? Hum, aleo manao raharaha fa izaho koa izany dia miasa saina ohatry ny adala eto fotsiny ka. Ataovy ampy andriaka ry rindra ny molotrareo mifampitohaka teo ah. Raha azoko tsara mantsy dia nataony teo imason'i Haja rahalahiny fotsiny iny mba hinoany hoe tena miaraka marina izay. Tena godaoda be ry se aty izany ka! Aa, aza kivy amin'izany letsy fa efa ao aloha ao anie le trano e! Efa ela ihany anie se niteny an'izany ao aloha aloha ao izany fa mbola tsy tonga ihany e! Aa, efa ho tonga tsika ka! Zay arako, hitanao, hitanao etsy amin'itsy mangina be itsy? Ee. Andao, ao le izy. Midina amin'izay. Eny aroko. Mody e! Mody e! Misy olona ve ato ry dadavalo a? Eka, ao mandroso agnareo leretsy e! Mipetraha. Miarahaba anao tompoko. Eka ha. Salama. Salama tsara ka. Mipetraha hono Razoa. Ah, ino raha koragnareo ty e? Ah, zao dadavalo a. Ya. Araka ireny resaka efa nifanaovantsika ireny a, dia tonga izay hanadihady ny marina momba an'ilay fitrandrahana amin'io vohitra io. Eka. Agnareo reto moa zany leroa dia te hanontany hoe magnakory sy magnakory ma fombafomba atao aminazy ty? Ah, Ka zao. Eka. Henoy tsara ary fovolaniko mazava aminareo izy niany. Ro harena io. Ya. Tsy azo alaigna avao fa mila aina. Fa mila aina ahoana moa izany e? Ha, mila lio leka ty e! Lio? Ya. Ra letsy ny dikan'izany a! Eka, lion-jaza megna vava no ilaina latsaka eo atao sorogny vao afaka mitrandraka eo ny olo zay te hagnanjaka amin'ny sarobidy avao a! Ay! Ya e! Ah, mety izany ry dadavalo a! Dia izay ihany ve nefa sa mbola misy hafa koa e? Dray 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 dray. Mbola misy zalahy e, mbola maro. Ah, maro karakory. Aka tandremiko sy tanteraka e. Tadidio aby zalahy zaka volaniko ty. Alefaso e. Mila maka reto ody maromaro reto aty amiko agnareo ho fiarovagna agnareo tsisy handroba na ho tototry ny tany akô. Mazava? Ie, mazava ka. Fa ohatrinona anefa ny vola ilainao ry dadavalo? 4 tapitrisa. Magnampy izay koa dia tsy maintsy mangatitra ampahafolon'ny zaka azonareo ao agnareo. Ho aso any masina e! Isaky ny mahasoa avao agnareo dia mila magnatitra aty. Aiza no ahitana an'izany vola be izany ry dadavalo a? Mangina letsy elah! Eny ary e! Zay dadavalo a! Zay izany fa andeha aloha izay e! Aha, dia ombiagna nareo manomboka e? Ah, tonga dia amin'ny latsinainy izany izay tsy maintsy tonga eto e. Aha, eka, mety ka roa. Omen-dalagna nareo leretsy e. Mankasitraka dadavalo a! Oh ry a! Aiza no ahitana an'izany zaza mena vava atao sorona izany? Ny any hamono an'izany raha ve ry se ho vita? Fa elah ty ve letsy tsy lehilahy? Sary sao dia mba sarim-bavy ary ty manoloana anah ty? Zao ry zandry a! Marina fa mamy ny harena sy ny vola fa ny handatsaka ain'olona kosa tsy ho vitako ka! Marina e! Aza miditra amin'izany ry Haja a! Tena miteny an'se an'izany aho. Oadray! Orzo a! Zao ny teniko amin'lah a! Rehefa tsy mazoto ialahy dia aleo ataoko irery. Bandy kanosa velona tsy. Hita mihitsy ny lahy hoe zoko fa zokom-bomanga. Tena nanenenako olo ty no nitondra an'lah taty a! Mba marina e! Sarotra ampiana letsy ialahy ka! Tena olona saro-tiavina ohatran'ny landy mohaka. Ankatso vita korsia a! Eo koa dia hoe maka ody. Eh eh! Aleo mihitsy aloha ry sia amin'izao ka! Aleo handinika tsara. Zay zany e! Ny valala ity tsindrio mandry am-bavahady a! Rehefa tsy mazoto ialahy dia mijanona fa za aleo ataoko irery. Aleo izay sy Rafaly any zany no hiketrika an'le izy. Ka mazotoa lisany e! Mahazo tsy mazoto koa ianao e! Manahoana ny vady aman-janako? Zo, manahoana ianao? Hay efa tonga? Ie, eo aloha sy oroka kely e. Zo a, fa maninona no roanao? Angaha tsy tianao ilay oroka natolotro e? Aa ka, fa. Tsy kilalao rindra nanaovako an'izany na vazivazy fa tiako ianao a! Izany no tena marina. Tiako nareo mianaka. Fa nahoana ka? Tsy misy hoe nahoana fa tiako tsotr'izao e! Ka maninona izany no tsy nilazanao hatramin'ny voalohany izany? Efa nolazaiko hatramin'ny voalohany akia izany a! Hum, tsy ny mbola nambaranao tamiko izany ka. Ka ny ao am-po anie ry Rindra tsy voatery ho lazain'ny vava e! Na ny fihetsika aina aza dia afaka manambara an'izany. Ny teny avoakan'ny vava mantsy matetika misy fitaka fa ny atao no hita e! Izay no tena mpitsaran'ny olona iray. Humm! Marina daholo aloha izany voalazanao izany e! Marani-tsaina loatra ianao ka! Ka ahoana? Mety azonao atao ve ny manaiky ny fitiavako? Eny rahavako, sitrako indrindra ary tena vokatry ny foko. Izany e! Avia etsy ho fihiniko ianao ary e! Ao ary e! Ohatray, f'inona ity mampiritoritona anao ity rangaha ity a? Mba ianao hidirako ka. Ay chérie a, fa misy inona? Manirikiry ahy ny fiainana ry Sylvie a. Fa misy inona hoa a? Aa, nanenenako ny resaka tamin-dRazoa iny ka. Tsy azoko. Tena nanenenako mihitsy ny niresaka tamin'ny momba an'ilay afera nolazaiko anao iny e. Zao fantatr'ilay adala fotsiny ny marina nefa ilay ry tsy nazoto akory. Fa afera inona izany e? Sao dia afera maloto kosa matoa tsy mety manao izy e? Fa maloto ahoana e? Ny mpanambola rehetra akia manao an'io daholo tsisy hoe maloto izany ko rehefa tsika no manao anazy dia maloto. Fa afera inona anefa izany e? Vato e! Volamena, mercure. Inona ny ratsy amin'izany? Lery mihitsy no vendrana. Ah, tsy miresaka amin'iny intsony aho manomboka izao ka. Fahavaloko ialahy manomboka izao ry Razoa. Resaka tsy mifandray ve ry Haja nanaovan-drahalahy ho fahavalo ah? Ka zany Mba e. mandiniha ihany. Tsisy an'izany ry Sylvie ah. Nitady dokanga mihitsy nefa tsy mitovy. Raha mihetsika eo ary ny lohako dia asaiko miala amin'io tranon-dry dada sy mama io ireo. Reo iza aloha le resahanao? Vatry, le ramatoa ty koa zany ohatrany miporina. Le ry sy mivady aman-janany ko iza ndray? Tsy azoko. Vady aman-janany? Efa niteraka ilay adala fa nafeniny antsika fotsiny. Angaha? Zany e! Ny zanany aza efa ho efa-bolana hono. Kay! Ohatray. Ay! Oh Sylvie a! Kay! Fa maninona koa ianao ty e? Ay! Misy zavatra marary ato tampoka izany ny valahako ry aza. Ay! Maty aho mama. Ay! Kay! Fa inona ary ty nahazo anao tampoka teo ty e? Mandehana aloha ianao miantso rasazy e! Hay! Tena mila tsy ho zakako intsony ry aza. Haingana hoa fa izay ilaozanao mihanahana fotsiny eo. Ka tsy hitako izay ataoko. Kay mama. Ah, aleo ary aloha fa hitadiavako rasazy ianao hitady Andana, an'izany valanao antsoy izany. dokotera haingana. Oay marina. Io fa miantso dokotera. Ahoana akia? Vita, hay, tsara kosa izany ko. Ie, vavy kely lesy ny zanatsika ry aza. Izany ve akia? Ie no. Ndray marina izany hafaliako ry malala. Aloha arahabaiko ny malalako e. Arahabaina akia ry malala. Misaotra malala. Mahafatifaty. Ohatray. Maninona? Fa ahoana izao e? Fa ahoana? Toa fotsy be izy izany. Hum, zaza vao teraka kosa ve ilay tsy tavon'la ho mainty indray a? Ka toa ohatran'ny zana-bazaha ange izy izany ry Sylvie e! Fa lasa adala ve elah e? Aa, tena tsy adala mihitsy aho ka! Normal tsara mihitsy ny za miresaka aminao io. Hum, ka za dia mila vanona lesy a! Tsy faly izany ianao? Faly ve moa tsy ho faly e! Fa gaga fotsiny ako. Ary avia ary ho raisin'i papa ny zanak'i papa e! Tena tsy maintsy ho fantatr'i Haja ihany ny marina hoe tsy zanany io. Tena nanahaka ny volon-koditr'i Rahim ny lokon'ilay zanako. Mahatahotra izany. Tonga dia hita hoe marirandrirana ny endriny. Sady tsy mitovy amiko mihitsy no tsy mitovy amin'i Haja. Andriamanitro ô, matahotra aho, matahotra an'i Haja aho. Inona re ny ataoko e? Zo a! Ahoana akia? Mahagaga marina hoa hoe maninona ilay zandrinao taty indray mandeha iny tsy nakaty amintsika intsony e? Shh! Aleo izy ho any ry Rindra. Raha mba fantatrao mantsy a! Fa nisy inona? Tsy te hitantara an'izany aminao akia. Aleo any izany e! Ny azoko lazaina aminao angamba dia ny azoko lazaina aminao fotsiny dia hoe nifamaly be izay tamin'ilay farany teo iny dia tsy mifampiteny aloha. Fa antsika anefa tsy maintsy mampandre an-dry zareo momba ny raharahantsika. Eny tokoa e! Dia ahoana marina moa izany ny momba ny havanao? Ka ry zareo aza tsy misy atiako. Sady efa nanara daholo anie ny havako ry Zo e! Tsy hitako hoe iza amin'ireny no mba fantatro sy mahalala anà. Aleo amin'izao ihany ka! Aa, tsy mety izany e! Tsy maintsy mampandre ny fianakavianao tsika. Alahady indray ity ny andro. Rahampitso moa ny fotoanako amin'ny dadavalo. Aa. Dia ahoana ary izany ny ataoko e? Sylvia koa anefa ity teraka. Inona moa izany fa tsy afa-miala eto anie aho e? Inona koa no tokony asako saina amin'izany nefa e? Tsy efa ampy ve izay adidy vitako tamin'izay ka? Sady sao dia verin'ny kala vabado koa ary aho ka tsy hahafantatra hoe tsy zanako anie io naterany io e! Zanak'izy sy Rahim mihitsiny io fa za fotsiny no mody nifahana ny lalitra sy ny fatipatorany tamin'iny kibony iny hatramin'izay. Huh! Mahay ianao ka! Zany aloha eo ihany fa inona ary no ataoko e? Chérie! Toa lasa saina be elah e! Ay, rahoviana moa ianao no mivoaka hozy ny dokotera? Sa mbola tsy niteny zareo? Talata maraina honko. Raha ohatra hoe tsy misy fiovan-javatra. Ay, fa zao marina akia. Hitanao, misy zavatra tsy maintsy regler-nay sy Rafaly akia rahampitso dia mety tsy ho eo kely aho. Hay! Dia ahoana? Tsy hoe ahoana moa izany fa mba miteny anao fotsiny aho e. Chérie a! Mando angamba lesy io zaza io matoa mitomany mafy ohatran'io fa mba soloy kely ny couche-ny azafady e! Aa! Andeha akia fa taraiky ka! Ataovy moramora eo re a! Aa! Ao aloha ianao ka! Zay fa andeha vetivety aho e! Chérie! Fa maninona hoa elah e? Fa za maninona e! Aa! Ty ary aloha le couche e! Sao ty indray no ilainao vaniny amiko eo avy eo! Zay fa lasa ka! Humm! Tena niova be aza. Mila mitady hevitra ndry ry Sylvia fa tady hipoaka ny sarom-bilany. Tena fantatr'i Haja fa tsy zanany ity. Shh! Dia inona anefa izany no ataoko e? Tena zay mihitsy rangahy ny andeha ho ataoko a. Ah. Rehefa restauré iny Sylvia, moa iny dokotera iny koa mandrimandry rahateo, dia bataiko moramora ao ny zaza. Iza moa ny hahafantatra hoe izaho no naka azy e? Raha sanatria misy mahita indray moa dia mody ataoko hoe mandroso loatra ny zanako aho fa matory ny reniny dia mila tezana ny zaza mitomany. Raha tsy misy mahatsikaritra kosa dia efa lasa izany e! Ary aleo aloha antsoy ny kala ka. Allô, za ihany akia a. Tsy afaka manao garde any aho androany alina fa hiainga vao maraina be. Andray? Hum, zay sy Rafaly tena tsy maintsy mandeha maraina be akia amin'ilay afera ataonay rahampitso iny a. Dia tsy maintsy matory aty an-trano aho izany. Aty manko ny fotoananay. Dia avelan'i lahatory ery tsy misy namana ato amin'ny hopitaly ato izany izay mianaka? Aa, androany fotsiny anie e. Zay aloha akia fa babay ndry ka. Bisous. Inona koa fa tezitra izay iny dia hanala azy mitondra sipa miaraka amin'ny namany any. Zay ny an'lah Rahaja fa milamina ny sera. Iza rery no tsikerika eo e? Ary aleo amin'izay aloha hamomakomana ny entana sy ny fitaovana ilain'ny mpiasa rahampitso fa tsy mila manara-maso ny fandehany any amin'ny hopitaly mba mora hakako an'ilay zaza e. Hay, akory angahy? Manao ahoana ianao Dadavalo a? Ah, tonga izay? Aha, anareo moa fahitako tamin'ny sikidy fa tsy maintsy ho tonga ka. Hay, ka ndeha aty izy mizora mialoha. Fa hono marina hoa ry Dadavalo a? Ya. Zao dia zao marina moa izany dia tsy maintsy atao ilay sorona? Egny leretsy e! Hao, ento ny sorona. Ary vazaha angaha izy izany e? Sa vao teraka mihitsy a? Ie, sady vao telo andro androany mihitsy izy io izao ko. Ay ay ay. Vazaha indray ny Dadavalo a! Ay a, mety tsara mihitsy tegna mety. Ehe, tonga sika ty e, tonga sika. Ka zao a. Aia? Apetraho tsy amin'ny lampy vato etsy ny zaza iny. Dia raiso sabatra ty fa za hiresaka amin'ny masina. Eka re dadavalo ô. Ka aiza ary ny sabatra e? Ty a. Foa! Foa! Mifohaza ry masina fa mila agnao zay atoy e! Andatsaka ny lotsidingnao eky zahay any ty. Foa! Ao! Lefogny amizay hiala ny ainy e! Alefako ary ty dadavalo e! Inona ianao e? Miala tsiny ry zazakely a! Vita i dadavalo a! Masina osy! Masina osy! Vita ny sorona. Afaka manomboka ny asa avy hatrany nareo. Dia tena mankasitraka re ry Dadavalo a! Tsy maintsy mbola miverina miakatra maka ekipa rahampitso Dadavalo a! Ny fitaovana rahateo koa moa efa vonona ireto dia mba apetrako aminao aty aloha sa ahoana? Ya, eka rô. Zany hafaliako marina mafy e! Tsy maintsy ho azoko ihany ireo harena be ireo e! Very ny zanako. Very ny zanako ry olona. Oay! Sylvie! Fa nga ianao efa nody? Fa misy inona e? Very. Iza very? Very ny zanatsika ry aza fa inona indray ah? Nisy nangalatra tato ny Maninona? Fa very ahoana ny zanako ry Sylvie ah? Tsy hita ny zaza ry aza. Oadray! Mitonia mihitsy aloha ianao dia hazavao tsara ka! Tena tsy azoko mihitsy ny zavatra tianao holazaina. Aiza ny zazakely dia maninona no tonga dia nody ianao fa tsy niandry tany amin'ny hopitaly? Ka omaly alina za nifoha tamin'ny iray sy fahatelo maraina saika hamenoana siny an'i Riaza ny gaga sady tafatsangana tamiko fa neveriko hoe nianjera tany amin'ny tany ny zazakely. Tapitra vao zavako tao amin'ny efitranon'ny hopitaly fa tsy hita ny zanako. Ahoana tsara hoe ry Sylvie? Izany hoa. Ty loza anao. Tena niantsoantso vonjy eraky ny hopitaly aho mba ho ren'ireo marary hafa sy ny dokotera garde tao. Nifampitadiavana ny zaza fa tsy hita. Sylvie a, manao atandrevaka loatra ianao e. Efa nampandre manam-pahefana koa. Dia ahoana hozy ka? Hatramin'izao tsisy vokany. Very ny zanako ry Sylvia. Fa maninona no narianao ny zanako e? Fa nataonao aiza ny zanako ry Sylvia? Tena loza ity ry Haja. Inona no ataontsika? Ah, tsy haiko akia. Tena kivy tanteraka aho fa narianao ny zaza e. Tena mafy amiko Tokony izao tsy ry Haja. narianao mihitsy ny zaza ka. Fa nahoana ary ny teny miseho izao rehetra izao? Ah, aleo aloha andeha aky ny fanadihadiana ataon'ny polisy dia ho hita eo ny tohiny ah. Ah, andao matory fa sao dia harary eo koa ndry amin'ity miresaka be ity. Torimaso fanina amin'izao ry Haja. Ah, andao hatory ka. Ao mandroso nge ity e. Eka dadavalo e. Ya. Ah, zao dadavalo a. Ia ka. Araka ny nifanarahana dia tonga hanatitra ny ampahafolon'ny vatosoa sy ny volamena azonay ho anao. Eka rô, eka rô, mankasitraka le reto e. Eka dadavalo e. Apetrao ery fa rehefa avy eo tarafiko avao e. Eka dadavalo e. Ataoko aketo avao e. Aia, mety ko. Eka rô. Ah, zay ary fa dia angata-dalana dadavalo e. Ah, dray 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 dray. Mbola tsy vita resaka ty nge e. Ah, fa mbola Ya. misy iny koa. Ary tegna ny votoatin-draha mihitsy no saika adinonao. Ay moa, fa ahoana ka? Ka zao, Ee. mila magnao sorona indray isika alohan'ny fitrandrahana manaraka vao mahazo miditra amin'ny faritra. Ahoana zay? Tsara, zay ny voalazan'ny masina taminakay. Raha tsy atao manko zaka volagnin'ny masina io dia miteraka tambo be. Ah, dia ahoana ndraika zany dadavalo e? Aiza indray moa zany no ahitako sorona ho vonoina manaraka? Ah, ka anjaranareo mikarika an'izay fa tsy dia misy idirako loatra ka. Ah, aleo aloha fa hodinihana ny amin'izany dadavalo e. Ia. Izay aloha fa ilozako ianao ka. Ia, omen-dalana le roa. Ty. Dia tsy maintsy hitady zaza atao sorona indray ve zany e? Ahoana koa ary zany le ho aza? Raha faly koa anefa ty tsy samy mitady intsony fa efa fay tamin'ilay farany teo iny. Eh, ty e. Raharaha koa ty ka. Tsy maintsy any amin'ny hopitaly any nefa ny fanafody e. Mody manao fanamiana mpitsabo rehefa miditra ao amin'ny hopitaly dia maka zazakely anankiray. Raha misy manontany moa dia ohatran'ny hoe andeha hizaha zazakely marary e. Tena izay ny hevitra hitako fa mety indrindrany. Lasa izao ray Haja. Devoly fanahy. Misy olona ao ivelany ao izany. Andraso e. Ah, zo. Manahoana nareo? Manahoana akia Sylvia? Manahoana tompoko? Manahoana akia? Ao, mandrosoa daholo nareo. Ao e. Androso tokoa moa izany a. Ary vaovao izay ely izay ry zo a. Oay, f'efa teraka marina angaha ianao? Ay mikotrika dia tsy miteniteny a. Raha mba fantatrao manko ny fahoriako a. Fa misy inona ry Sylvia? Efa teraka tokoa saingy very nisy nangalatra tao amin'ny hopitaly ange ny zanako ry zo e. Maninona tsara? Fa nisy nangalatra ahoana ry Sylvia? Izany hoa. Tsy hita-popoka hatramin'izao ny zanako. Tsy hay hoe maty sa velona. Tena mafy ry reto a. Andriamanitro, dia efa nampandre mpitandro filaminana ve nareo? Ie, saingy mbola tsy nahitam-bokany akia. Tena kivy tanteraka. Loza. Tena ankona tsy hitako izay lazaina ry Sylvia manoloana an'izany voina mahazo an-dry izany a. Dia ahoana hoy Haja manoloana an'izany ka? Eny hoa, tena zava-doza anie izany e! Raharaha be izany miteraka amin'ny hopitaly izany raha izany ka. Oay, azafady ry Sylvia a. Izy marina aloha ny vadiko e. Rindra no anarany. Hay, hadino hatramin'ny présentation marina. Azafady fa hadinoko ny nampifankahalala anareo. Dia izy no Sylvia ry Rindra. Vadin'i Haja zandriko izy. Lasa miresaka fotsiny manko nareo nefa tsy mifankahalala akory. Ie, eny marina. Faly mahafantatra anao ry Sylvia a. Eny e, za koa torak'izany akia. Humm, efa nilazalazain'i Haja tamiko ihany ny momba anareo fa efa nanana vady aman-janaka tany amin'ny afikafina tany hono izy. Hay, hono hoa. Ahoana? Mba ahoana hoy Haja amin'izao zava-misy izao ka? Humm, sahirana amin'ny asany izy ry Zo a. Tena tsy mivaky loha amin'izao mihitsy anie izy e. Izany ve? Humm. Fa nanao an'ilay afera vatosoa ihany izany izy? Ie. Hum. Oadray, ary toa malok'endrika tampoka teo ty ianao, fa misy inona? Eny hoa. Tsy maninona ka. Mba miaraha mangatsiaka kely any aloha azafady indrindra. Manana a! Mba hitondrano rano aty vetivety ange akia azafady e! Ary ao akia mba raisiko kely ty zanak'ndry ity ry Rindra a! Ntso, be tolomaso zany lasasa a! Ie, tia lalana izay izy io e! Angaha tsy hatory ihany ny azy vao entina mandehandeha ko. Humm, sambatra reto nareo f'efa manan-janaka. Ianao moa ry Zo dia tena mafy vava sy naina-nafina mihitsy ka! Fa ahoana? Ka nisy an'izao tany dia nafenina fotsiny ko! Raha mba fantatrao mantsy an. Oay, zay kosa f'efa tonga i Haja ka. Manana a! Vavahady ô! Ohatray. Ary inona mbola ataon'lah aty an-tranoko aty e? I Haja a! Oji fa inona ary ty ataonao e? Fa maninona raha tsy atao an'izany izy? Mangina ianao e! Tsy misy idiranao izany fa anay. Aoka ry se a! Aza atao hanimba ny fihavanantsika raha ireny hevitra tsy mifanarahantsika ireny e! Hum! Fa sao dia heverin'lah fa mahafaly anah ary ny tsiambarateloko namborako tamin'lah ka? Hay ve izany no mampanahy an'i se e? Matoky se fa tsy hamoaka secret an'i se mihitsy aho na dia kely aza. Tsy hamoaka secret hono. Amin'ny fomba ahoana lty ny atokisako an'izany a? Fa secret inona izany e? Maninona raha vakiana batsirana eto iaraha mahalala? Aa ry Sylvia a! Tsy mety izany. Oay le ty e! Fa misy inona ry Haja a? Ary tena mitovy an'ilay sipa kely quatre mille tary anie ty izany e! Ary hitako izany Razo nitaratara tamin'iny ko! Hay mitovy amin'ny vadin'ilay adala ilay izy! Bandy mitapitra! Aza dia mampiady olona re ry Haja a! Za no marina ko mampiady olona ahoana e? Humm jereo nge Rindra raha tsy manganohano e! Oay, ary toa mitomany mihitsy ndry fa maninona? Andray, mangina akia a! Hihaja foana? Izao angaha ndry vao mahalala ny toetran'io? Mangina akia a! Anka, tsy maninona izany e! Zo a! Ahoana ry Rindra e? Maninona anefa raha tsorina amin-dry zareo marina e? Azafady akia ry Rindra raha nampalahelo an-dry ilay ny zavatra noteneniko teo a! Tsy maninona ka. Tena marina mihitsy anie ilay zavatra nolazaiko teo aloha fa lainga lainga e! Mitovy be tamin'ilay mpangataka izay ndry. Tsy hoe mampitovy an-dry amin'ny quatre mille akory sanatria fa tena ohatran'ny kambana mihitsy raha izao endrikareo izao ka! Zany. Izy fotsiny somary malotoloto fa ny endrikao indray a dia tena lasitra ray mihitsiny. Eny e, fa na dia izany aza tena tsy mety amiko kosa aloha ny fikan'ity vadin'i ry ity a. Eny lesy a! Izy indrindra ilay mahantra hitantsika tary. Maninona? Eny hoa, tiako izy ary alaiko vady e! Inona no mampiomehy an'lah amin'izany e? Ose Razo e! Izany ange ny antony hahatongavanay aty e! Maninona? Amin'ny maha zandriko an'lah ka! Hanatitra fanasana ho anareo izay. Fa inona daholo izany fa tsy mazava amiko mihitsy e! Tena olona mitapy ialahy. Omeo an'ireny ihany akia ry Sylvia. Tsy ilaiko mitrotrotra an'ireny zanaka quatre mille ireny ianao. Dia izao koa Razoa a! Ahoana e? Lasa ilay sany mivoaka ny tranoko. Hanambady ihany ve letsy ialahy dia quatre mille eny amoron-dalana nampiakarina? Manampy an'izany ihany koa dia olona efa nitondra remorque avy any. Fa inona anefa izany no tena olanao ity e? Ny olako no tianao ho fantatra? Ie. Ny mahita an'le ty ohatran'ny olom-boaozona io. Fa ahoana no mahatonga an'i se manao an'izany e? Ka zaoko, zao ataony lazaoko. Maninona ka? Omena asa tsy mety manao. Avy eo indray mbola fakofakon'olona vany indray no entina aty an-tanàna aty. Manampy an'izany, mbola hitaiza zana-baratra. Tsy olona mitapy sy voaozona ve lty izany a? Aa, mba moramora ny vavanao ry Haja a! Ahoana akia no hilaminako amin'izany a? Zokinao nge io e! Manala baraka an'i dada sy mama mihitsy iny. Izany lty ny vokatry ny fikirizanay a! Jereo, jereo tsara daholo ireo. Nahafaty an'lah izao no nitrandraka an'ireo niaraka tamiko. Oe, fa inona daholo ireo? Tsy hainao ireo hoe quatre amis ve hahalala an'itony n'oviana n'oviana? Vary masaka sy potik'anana ny hainao. Atra. Mampalahelo ahy izany toe-tsain'i se izany ka. Andao tsika telomianaka andeha fa tsy. Lasa koa letsy mandeha any ah. Tena miala tsiny re ry izy mivady f'efa io moa ny toetran'ny zandrinao ry zoko. Tsy hitako intsony izay lazaina fa tena mahamenatra. Menatra anareo aho. Inona koa no mahamenatra an-dry amin'izany e? Lasa koa letsy mandeha any fa tsy tsy mila quatre misy olom-boaozona aty aminay aty e! Lasa ary izay e! Miala tsiny akia indrindra tamin'ny vava nataon'i Haja taminao teo. Tsy maninona ka. Oay, fa toa mitomany ianao. Malahelo ny fiainako ary soa. Shh! Ao mangina izany vadiko izany e. Aza manahy fa na iza hisakana na iza handrara antsika dia tsy hahafaty ny afom-pitiavana ato anatiko izany ry Rindra. Misaotra Zo a! Tena manana faty tokoa aho manana anao. Ary aleo amin'izay hiditra tsimoramora fa efa ireo variana amin'ny resaka ireo ny mpitsabo. Avy dia etsy amin'ry madame ry aho no hamantana. Sady eo amin'ny kala mantsy ohatran'ny tsy misy garde. Sady mahatory be anie izany zaza izany e. Azafady madama. Aiza kay ny carnet anao hoe jereko? Ok. D'accord. Mazava ireto fa entiko vetivety izany aloha ny zanakao a. Tsy maintsy zahana mantsy izy ka. Vetivety ihany re e. Inona ary ity mitaintaina be ity? Azafady kely madama, mila omena kosa aloha anoloanay azy raha sendra mando izy. Misaotra tompoko. Ao mangina retsy fa aza mitomany ah. Eto ny dokotera ho zahana vetivety fotsiny anie elah dia miverina any amin'iny avy eo e. Inona ary ity be koretaka be ity? Zay dia vita. Ary aleo tonga dia ampidiriko ato anaty arina ato ity zaza ity dia handeha amin'izay fa tsy Aleo etsy amin'ny takitakiny etsy sao dia misy mahatsikaritra eto elah ray aja. Ato anaty arinaty moa no mety amin'lah ô! Dia amin'izay ohatran'ireny hoe avy nanaty bary mpiteraka ireny aho. Lasa izao e! Ao mandroso anareo. Salama tompoko. Mandroso ny letsy Rafaly a. Inona ary ity mihazohazo be ity e? Mipetrapetraha. Eny tompoko. Ary hono hoa. Akory kay. Fa angaha moa Dadavaly tsy ao no tô ianao indray no mandray anay? Ha! Anay sy Dadavaly anie iraika avao. Ze efa ny dadavalo dia efako aby. Hay moa! Ka ahoana? Mora ihany ny nahita an'ilay zazamena atao sorona ô. Ary tena raika avao marina anao sy dadavalo matoa fantatrao fa mila zazamena atao sorona nay. Eka rô e! Fa anao ma dia tena manadroadra anakahy mihitsy e! Tena efa nidibingo mihitsy anay vao nahita ny zaza toy. Ka isika tsy maintsy manao ny sitrapon'ny masina. Tsy azo moramora foana ny harena leroy a! Eka rô! Fa mba zovy aloha ny anarananao ty fa dia tena sarotra antsoina mihitsiny. Tsy ianao tsy dada valo dia dada ia zany ianao? Antsoy fotsiny aho hoe papa losy e! Hay papa losy? Eny ary papa papa losy e! Ka zao ary. Eka rô! Rehefa vitantsika ny fanolorana an'ity sorona ity, dia misy zava-dehibe horesahako anareo roalahy. Ndeha hiroso amin'ny fanaovana azy isika fa efa sasak'ity ny alina e! Eka rô! Dia tena tsy nody mihitsy moa izany Haja. Tena niova tanteraka izy ka. Tsy rarahiny akory ny tsy fahitana an'ilay zaza. Eny e, inona moa ny ivadihan'ny atidoha amin'izany. Efa fantany iny fa tsy azy. Oay, izay kosa kay ka. Bonjour chérie. Manao ahoana ialahy? Fa maninona ianao no tsy mody foana e? Ohatray. Fa dia tavon-dry tsy hitady vola ve izany aho e? Hum, na dia izany aza e. Inona izao no hamelomako an-dry io raha tsy asa ka? An, reto akia ny vola. Andana aloha vidio izay tian-dry e. An? Hum, dia mba anatery vola ry maman. Tsy miafiafy izany intsony akia ndry manomboka izao a. Izany malala a. An, an. Fa maninona ianao no tsy miteny e? An? Sylvia. Fa vola be inona ireto ry Haja? Tsy azoko. Reny akia a! Ity mbola fanampiny. Oay, volamena! Andre akaiky eo! Tsy manofy aho! Sambatra be aho! Hitan-dry izany, miasa tsara Dada. Tsy mba mahazo oroka mamy kely kosa ve aloha amin'izao zavatra izao e? Chérie a! Oa, zay. Fa inona indray ary aho mampitomany an'ity vady malalako ity e? Mahatsiaro ny zanako ary aza. Ho an'iza ary no hiarentsika e? Aza mitomany amin'izany intsony akia ry malala a! Efa tsy anjara izy matoa nalana teo aminao. Taminao? Ie. Amin'ny tamintsika mantsy e, azafady akia, aza matahotra fa onerantsika iny e. Raha izay izany foana re vitantsika ny manolo azy a. Fa voavato mihitsy ve ny ao anatin'ity ady ity e? Fa toa tsy miteny ndry fa mivandravandra fotsiny eo ry malala a. Fa tezitra amiko angaha Sylvie? Tsy tsapanao marina izany kibo nitondra sy volana izany ry Haja a. I Haja a! Ahoana? Misy zazakely tsy hita indray ange hono ao amin'ny hopitaly ao e! Marina hoe e? Izany hoa! Fa ahoana aloha no nahalalanao an'izany e? Nandeha tamin'ny vaovao omaly izany. Dia ahoana ka? Ka ilay renin'ilay zaza no nitantara tamin'ny interview natao taminy teo e! Ie, dia hoe dokotera nanao contrôle vao maraina hono no nitondra an'ilay zazakely dia tsy niverina intsony. Nendrasana ny atoandro fa ee, tsy hita. Ny alina, tsy tonga ihany. Ilay dokotera anefa tsy tadidiny akory hoe iza. Tena tsy tadidiny hoe iza amin'ireo dokotera marobe mifamezivezy ireo. Hum. Tena raharaha koa anie izany ry Sylvie e! Tena raharaha e! Hum. Ary ireo dokotera ao ireo izany ange ka tena olona manao trafikana zaza mihitsy raha izany e! Hum. Dia tsy haiko mihitsy aloha e! Aa, izay aloha fa lasa ry Haja a! Eny akia, andana haingana aloha ianao dia mba loaka matsiro entina any e! Devoly fanahy. Tantara mitohy misy fizarana roa. Nosoratan'i. Namby Mivenjo. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Romina Miarina Fanahy, Anjanonarina Raveloarisoa, Joseph Faradizaparany, Ary Andraina, Sakaizan'i Kanto ary Davidson Cédric. Devoly fanahy. Nandrindra sy nanatontosa, Rima ny fanantenana. Mbola hitohy.